Dia faly miarabantsika rehetra indray mpanaraka amin'ny fandaharana seho ny herinandro amin'ity androany ity. Araka ny hitantsika izao dia misy rano ao aorianako ao, hitanareo amin'izany fa ezahako ataon'ilay fandaharana mba hoentina mitsidika toerana hafontsika isan-kerinandro fa tsy mijanona amina toerana iray fotsiny. Araka ny fanahin'ny fandaharana ihany koa moa hoe mampafantatra anareo hoe aiza daholo ny hetsika tokony ho aleha amin'ny faran'ny herinandro, amin'ny fitomboany amin'ny herinandro, zavatra ohatran'izany. Ka izao ary aloha dia eto dia manamafy kely fotsiny hoe azadino no mizara an'ilay fandaharana ao amin'ny Facebook satria efa betsaka ianareo no manaraka an'izany hatramin'ny any ivelany ary moa dia efa mametraka réaction mihitsy hoe way misy an'izao ary anany na ay misy indraindray ary moa za milaza mihitsy hoe misy hetsika tahaka an'izao any ivelany mihitsy. Ka eto aloha dia ampafantatra anareo hoe aiza ny tokony ho alehantsika aloha dia amin'ny zoma 5 volana avril ho avy izao dia afaka hijerany arson vodsika ao amin'ny IFM Analakely manomboka amin'ny 7 ora ariva. Vidim-pidirana kosa dia 5 arivo ariary averiko ao amin'ny IFM Analakely. Nada zaza marubeve isikaru anu não dauzan fiti bediabe. Nisy eo manaraka ho ampahafantarinareo kosa dia amin'ny zoma ihany, amin'ny zoma 5 volana avril amin'ny 7 ora alina dia anarahantsika ny Darotsaka ao amin'ny Bonarabe 67 hectare manomboka 7 ora alina. Ny vidim-pidirana kosa dia 2 alina ariary. Ny hetsika manaraka ampahafantarina anareo dia mbola amin'ny zoma 5 volana avril io ihany dia ahitantsika ny tarika jeneraly izay iseho anao kabare miaraka amintsika ao amin'ny 26 Analakely. Ny vidim-pidirana kosa dia 5 arivo sy 2 alina ariary na 15 000 ariary amin'ny 7 ora alina manomboka ny hetsika tarika jeneraly. Fanadetaitra dia mody tsy taitra sao lazainy hoe tatajaitra tsikitsiky lalandava miratava fanadevo dia mody tsy voafavo maika adolalo tsy mitanondrika nakivy fa peny ankizy indraindray anefa mahatsiaro ihany matsiahireky lalao. Dia mbola amin'ny zoma 5 volana avril io ihany dia mbola afaka miaraka amin'ny Luc sy Mahery sy Rija Ramanatoany tsika ao amin'ny Trasy Tsiadana manomboka amin'ny 7 ora alina ny fiarahana. Averiko Luc, Mahery, Rija Ramanatoany mbola tsy dia fahita matetika izany amin'ny 7 ora alina ao amin'ny Trasy Tsiadana. Kami bunani kita kerahangatamena kami bawa-bawa kau di sini. Sayang namaku kasihan Narabi tasahat hati.
Ny hetsika manaraka kosa dia amin'ny zoma ihany, amin'ny zoma fadimy volana avril ihany ahitantsika ny Nuit de la guitare izay arahantsika amin'ny album muzika sy solo andrena solo ao amin'ny Dôme Ankorondrano. Ny vidipidirana dia R2,00 ny fidirana tsotra ary ny réservation kosa dia 10,000 sy R2,00 manomboka amin'ny 7 alina le izy averiko Nuit de la guitare ao amin'ny Dôme Ankorondrano. Hetsika manaraka ho ampahafantarinareo dia somary miavaka kely ilay izy satria dia anao cabaret ny olombelo reky sy ny namany ao amin'ny Piment Café etsy Behoririka ny zoma fadimy volana avril manomboka amin'ny 7 alina. Vidipidirana kosa dia 10,000 sy R2,00. Averiko olombelo reky anao cabaret. Ny hetsika manaraka kosa dia mbola amin'io zoma fadimy volana avril io be da be mihitsy ny hetsika amin'io zoma io dia ahitantsika ny Wawa ao amin'ny CMS Antanimora. Wawa tsy dia fahita matetika Wawa zany, tokony ararotany ihany rehefa Antananarivo manomboka amin'ny 7 alina. Vidipidirana kosa dia 10,000 sy R2,00. Ny hetsika farany mampahafantarina anareo dia amin'ny alahady fa 7 volana avril ao Antsahamanitra dia misy hetsika anankiray mitondra ny lohateny hoe I mozika antsehatra 2019 izay rahantsika amin'ny Nettex Joanne Mirado Fi manomboka amin'ny 3 ora tolakandro. Vidipidirana kosa dia R9,000 ny tapakila tsotra ary ny famandria-toerana kosa dia 10,000 sy R2,00 ao Antsahamanitra. Maay miala fa tsy mila torone, mahay mandrava de mahay manorine, tselatsela de mahita solone. Fa ny atiko malala mionone, mahay miala fa tsy mila torone, mahay mandrava de mahay manorine, tselatsela de mahita solone. Dia tapitra ny fandarantsika amin'ity androandroany ity amin'ny herindray miverina eto averiko foana azadiny mizaran'izany ao amin'ireny tambanjotra tserasera Facebook ireny ataovy share fa betsaka isika ny manaraka amin'ny fandarana. Tapitra ny fandarantsika amin'ny heriny miverina eto ihany. Hitanareo zao efa milingilingy mihitsy ozy ny fiteninjareo avy any Antsirabe rehefa ohatra hoe milingilingy indray mihitsy io milingilingy indray mihitsy io manao Titanic etỳ Maremasay izy amin'izao fotoana izao. Tapitra ny fandarantsika amin'ny herinandro indray eo, veloha daholo eo.